Tena azoko an-tsaina hoe mitangorona be mihitsy ny soso-ponareo ao noho tsy fanaovako vidéo tao anatin'ny 2 andro izay. Fa hitanareo voan'ny gripa be mihitsy, dia tsy haiko raha noho ny fisokirana orona be loatra tamin'ity taona ity, dia votsotra angamba ny sphincter an'ny oroko eto, dia ny leloko tonga dia mivoaka degany be tsy mampiomana, manimba ambiance be mihitsy. Fa hitanareo mahatsara an'ilay rehefa ilay voan'ny gripa ohatr'izao, mampite hanao karaoke be, sady ny feonao na tsisy atokona mihitsy ary rehefa tratran'ilay voan'ny serika iny, na hira ratsy be ary ny ataonao amin'io dia mivoaka be mihitsy ilay izy, ohatra hoe Andry Rajoelina, Andry Rajoelina, tanora mavitrika mahavita azy Rajoelina, fidio numéro 13 Rajoelina. Hitanareo na hoe hira tsisy fotony ary izy dia amin'ilay feonao jenijinjina iny tonga dia mivoaka be. Fa hamaly an'ity fanontaniana ity aho hoe inona hono ny atao mba hialana amin'ilay fitsiriritana olona. Ny olona tsiriritinao mety olona tofirina minisitra isaky ny hariva. Iny toa raigin'olona tsiriritinao isan'andro isan'andro io izao mety tsy vola madio no nazahoany an'iny fa vola tamin'ny Antares, vola nouveau adhérent nitambatambatra no nazahoany. Misy namanao anankiray izao manana trano dia efa misy piscine, dia ianao izany mitsiriritra hoe fa maninona ary aho mitovy départ aminy nefa tsy mitovy ny résultat. Tsy mitovy départ akia nareo a, ny lavaka ndry mbola intact, ny ahy zay efa nandalo teo daholo ny mponin'i Dubaï rehetrarehetra. Dia tiako ny tadidio hoe tu ne dois rien à personne. Ny dikany amin'ny teny anglais dia tsotra hoe to be was been. To begin, begun, begun, began. Efa ela be mihitsy aho no te hampiasa an'io verbe irrégulier io, fa tsy haiko hoe amin'ny fotoana ohatran'ny ahoana amin'ny fiainako aho mampiasa an'io, fa ny tiako tena fotsiny dia izao amin'ny teny gasy hoe tsy manana contrat amin'olona ianao hoe tsy maintsy hiaino en fonction an'ilay zavatra andrasan'iny olona iny, fa hiaino fotsiny ny fiainanao. Fa azonao ny dikan'izany hoe tu ne dois rien à personne izany, dia lasa mora ho anao manaiky ny planin'Andriamanitra sy izay fomba hitondranao ny fiainanao, fa tsy hoe ianao nahazo tomobila tamin'izao zany dia za zany tokony mahazo tomobila satria raha tsy izany dia j'ai raté ma vie. Tsy fantatro akory nefa ny source nazahoany an'iny tomobila iny, fa rehefa mbola tsy manana tomobila aloha ianao dia ankafizo ny fidoladolan'ny tongotrao, dia akao fafy ny feon'ny voronkely eny an-dalana. Sady ireny mannequin ilay mahay midéfile be ireny matetika ilay olona zatra mandeha tongotra eny lasoraka hatrany Ilafy. Ohatra, par exemple, satria dia mitsiriritra olona hoe mpiara-mianatra aminay iny mikarama 30 millions d'ariary iny, nefa samy mivoaka tao amin'ny SEC zay, dia fa maninona ary izy mikarama 30 millions d'ariary pour performance? Tsy hain-dry izy miperformiavany tao. Sûr aloha hoe tsy jiro sy rano miperformiavany. Ndry olona allergique fianarana, tsy nanao formation ana comptable, nefa izao ndry milaza fa hoe comptable ao amin'ny ministeran'ny finance tamin'ny voa madio. Zay indraindray ihany no mivendrana ô. Ny téléphone mamanareo sady efa vaky ny écran no tsisy touche intsony, juste hoe andraisana appel sy anaovana calculatrice fotsiny, anareo manofa tranona 100 000 ariary, dia ndry mahavidy iPhone 13 efa ho 1500 euros. Dia hoe ndry femme battante. Iza ny hitsiritra an'izany? Dia tadidio koa fa ny fitsiritanao ny fiainan'ny olona dia ohatran'ny miteny amin'Andriamanitra izany hoe tsy afa-po aho sady tsy tiako ny fomba hitondranao ny fiainako.